Assalamo alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ity matsagna ity. Tantely amam-bahona ny fiaignana dia eto izay fianakaviambe ny mpagnano live dia miaraka miondriky, miaraka malahelo amin'ny namanay, rahalahinay, valahinay, zokinay, zandrinay, afakandro Christian zay nandalovan'ny fotoan-tsarotra izy moa antsika mikoragna azy io dia ny Rahona zegny rahavavin'ny vadiny, cousine-ko zegny. Ka dia mankahery anao valy, mankahery anao ranabavy, akory moa atao fa Ndragnahary tompony fa tsy kanindra. Ka andesintsika am-bavaka ranabavy Rosa niala teto an-tany nody any amin'ny rainy ka enga anie mba hipetraka amin'ny tany manintsinintsy izy amin'ny fandaozany ny fiainana teto an-tany. Maromaro raha koragnetsika niany alohan'ny antsika hanomboka Fahombiazana lehibe ho an'ny ekipam-pirenena malagasy, Barea zegny, ny fandresena nanoloana ny Centre Afrika ny omaly. Fandresena lehibe hoy za na dia tsy teo ara ny mpanohana baolina kitra malagasy, na dia natao tsizarizary Ny kianjan'ny baolina samihafa eto Madagasikara, miezaka ireo zandrintsika, miezaka ny mpanazatra nazahoantsika fandresena zegny. Fa zao izy, raha volagniko, aza idiranareo politiky Barea. Anareo mialà agnatin'ny barea fa nareo la poisse. Anareo mialà agnatin'ny barea fa nareo la guigny. Anareo mahamay, anareo setoany. Ambilà mpanazatra agnano asanazy. Aza komkomandinareo, aza bekobekonareo ke ah zanako ampidira am club ny Barea, ah zafiko zegny hoe, ah asidiko, non! Ialahy fa nareo môtro. Zegny tany idiranareo fanjakagna ty ko fa tsisy raha manjary. Donc mba mbilà eky zay mba te hizaha raha tsara. Fa raha ataonareo Madagascar fa mampy zay. Eto dia mankahery ny club ny Barea sy ny mpanazatra Coco mba ho tsaratsara zegny ny vokatra amin'ny magnaraka ary mba ho losy lavitra. Iangaviako koa nareo amin'ny fédération, aza be koa ny mpagnano politika nareo, aza ampidirina politique sport. Iny baka résultat ny smatching iny, hita mibaribary anie fa nampidirinareo politique smatching tam palais de sport Mahamasina, anareo ma tsisy raha mba azonareo atao, magnano raha raiky olo activité idiranareo politique, magnano raha raiky olo activité idiranareo ny politique, zay efa tsy mila anareo fitondragna aty, mba misy ajery eto nareo, nareo fa tsy tian'olo e. Aroa izay. Idirako amin'ny Ambariobe ao fotony koragnana ankapokoa ankapobeny, misy ndraiky tapany mahazo Ambariobe fa ankapobeny. Idirako amin'ny Ambariobe. Afaka endr- afaka quatre jours, le vingt tsika niany, afaka quatre jours raha tsara. Maravoravo, mahafinaritra ho avy amintsika Ambariobe. Reharehantsika ambario be volaniko aminareo. Rango fahagolan-tany jusqu'à deuxième sambon'i Noé koa donc andeha hiramasy olo agnabon'ny tany. Ambario be io fanirian'izao tontolo izao. Fa noho ny hetraketraka politiky, mila potehin-drozy io parce que be vola ampidiriny ambario be ary zegny itadiavanay décentralisation na ny federaly. Nino no tiako aviagna afaka efatr'andro. Afaka efatr'andro atsika ambario be hampiditry sambo maventy paquebot kahigna hoe King Sky. Masoko fa nahita sambo tatsimo tagny. Tsy atsimo Toliara edy e! Tsy ao koa ataonareo hoe tatsimo ta Toliara. Masoko fa nahita sambo io tany Europe. Io tsy Royal Star a! Hafa, Royal Star baka zanatany. Io tsy ino araiky igny Mercure tsy haiko nino igny, non, c'est un vrai paquebot. 850 passagers andeha amintsika pa Ambarivo be amin'ny le 24. Dikan'izegny mifohaza antsika. Mitodika aminareo manam-pahefagna any Ambarivo be za zalahy. Boko ampodiko aminareo matetiky raha zegny. Zay ravoravo avian'ny vahiny. Ambaribe tsara nalaigny vahiny, zay koa nalaigny vahiny fa hela noroasinay reo vahiny tsisy taratasy ndraiky reo vahiny tsy hainay baka aia mandoto tanànanay io fa zay tsy magnano jery ratsy karaha anareo, zay tsy magnano fagnahin'ny lambodia karaha anareo fa ninay rangatahanay zanakany Ambaribe. Ambilà zehe zanak Ambario be magnano guide fa io tananane zehe ty tsary nandeha nagnano guide ta tanananareo tagny zehe ty tsary nandeha nagnano guide an tany nisy anareo agny fotony tananane reharehane fierté ne donc ambilà zehe tompo tanàna magnano guide ne matoa reny navy bakagny navy aminay io fitiavandreo tanànanay amin'ny hatsarany tanànanay Fa reo tsy nandeha nanonga Betsiboka nangala kopa nandeha anosy ao reo tsy nangala sisaona ao mandroseza miala tsiny tompoko ô! Za surtout miaro zanaka an'Ambariobe am resaka tourisme. Ambilà manafinay magnano guide fa zay managna guide, zay managna association guide zanaka an'Ambariobe. Fa tsy anareo boaka agny mandeha sprinter dimy tsôta folo ary andeha hagnano guide amin'ny Ambariobe. Zay tsy mila. Ndeha agnaran-tanànanay robatinareo ho zany moaly. Zay ndraiky hagnano agnaran-tanànanareo tagny hoe. Ambatofotsy ho anareo, Andoharanofotsy ho anareo, zay tsary nagnano hoe Andoharanomalandy, ataonay fo Andoharanofotsy, Ambatojoby ho anareo, Ambatomainty ho anareo, zay tsary nagnano hoe Ambatojoby, ke ambilaza lah, atsika mifagnajà, zegny antony zay mitady décentralisation. Zay koa nitondrasan'ny premier république Madagascar niaigny, niadagna ny vahoaka, nianatra mpianatra an, en sécurité la ville, fa nareo foritra tampon-taogno, mamono tanàna, mamono razagnan'olo, mandehandeha tsisy raha tsy ataonareo, non! Mitsangàna antsika mbario be. Ke eto za mitodika aminareo manam-pahefana zalahy. Anareo ambario be k'aza magneky somendreo am pesosy henena anareo jiaby am fitondragna ambario be ao vahiny e! Fa nareo koa navy eo ndiasa tandraka volotany zalah vol tandraka antanolo volotany araha mba tandrignesa zay tompiny araha raha volagnine ajà tananane ajà razagnane. Ialako tsiny. Fotony mbola hidirako andro magnaraka momba an'io tourisme io. Ke za zio hagnontany anareo tompon'andraikitry. Ireo sokajiny, isan-tsokajiny, responsable amin'ny tanànan'i Ambariobe, eritrereto 850 passagers ndesin'io sambo io. Tsy sambo boribory ko. Io tsy lacoque namian'i Rajoelina le ataony ino izy igny atao garde côte igny fa un vrai paquebot. Masoko nahita paquebot io King Sky agnarany. Hum. Fagnontaniagna apetrako, indrindra anao minisitry ny tourisme. Indrindra nareo tompon'andraikitry ONC sy ny forongony Ambariobe. Nagnano kajy tsotratsotra za am 850 tourisme zegny ana milliard vola midriky amitsika Ambariobe. Mba firy pourcent amizay moa amiagna antsika Ambariobe. Mba tiako valianareo tompon'andraikitra Ambariobe raha zay. Ary mba tiako azavain'ny tourisme, minisitry ny tourisme raha zegny. Araiky zay. Paquebot io avy maraindraigny, 16 heures, 17 heures izy miboaka. Afana milliard koa izy mipetraka amin'ny ranomasintsika io Ambariobe io. Donc zegny milliard roe différent, milliard roe noho le visa ahafahan'ireto 850 passagers mijotso, milliard araiky le sambo midoko io au large amy tanànantsika io. Tiako valianareo ny tourisme, ministère, tiako valianareo tompon'andraikitry Ambariobe raha zegny fa za miambigny. Ke atsika Ambariobe igny ajavahintsika avy. Fôtony reo olo avy reo tsy jeune, reo olo avy reo tsy kongoroty wala tsy mpamaraky fa ry naoda, ry dady, ry angovavy, ry zama, ry zaina ro avy eo, olo manan-tsaigna reriky ro avy eo, ke izy koa ratsy fandraisantsika reo, ratsy fitondrasantsika reo. Manjary malaza ratsy atsika amin'ny tanàna androany ah Ambario be lazandrafo fa tsisy raha pare. Atsika guide ajavahintsika. Nagnino moa vitan'ny hafa tsy vitantsika. Apetrako eo iny. Hiditra amin'ny fotony koragna antsika. Isaorako zandry lahy Joachim fa nitondra teo namakafaka nagnazava nagname hevitry nivolagna raha marigny. Isaorako koa i zandry lahy Koto, isaorako namagna jiaby zegny fa tonga saigny ary isaorako ho an'izegny tonga saigny tsendriky tara nareo vao. Manomboka eto koragna. Mitodika aminao za madame Maradona ministre ny culture. Misy volagna zay nataon'ny président nao, indroe nataony volagna io tamin'ny vahoaka malagasy. Indroe nataony volagna io tamin'ny vahoaka malagasy. Aza ariana jery madame Maradona ministre ny culture. Apetrako aminao fagnontaniagna madame tondroeko anao. Agnatin'ny kolontsaigny, agnatin'ny culture ny malagasy ve ny fanatevatevagna en tant qu'izy président de la république ny hoe mampivovo olombelogno karaha izy? Andeha ny fagnazavana. Agnatin'ny kolontsaigny ny Malagasy Madame Maradona minisitry ny kolo kolontsaina sy ny serasera ve ny fahatelo volagna nataon'ingahy Rajoelina izy mivolagna fa izy président de la république io tsy ny babanao io tsy ny mamanao apetrako aminao Maradona minisitry ny kolontsaina. ny communication. Tiako valianao raha aroe napetrako io. Ke anao zao koa ma madame ministre valiako hoe oh! Anao ka zany vovo. Anao zao koa ma valiako madame ministre Maradona oh! Madagascar tsy ny babanareo wala tsy ny mamanareo. Diso za. Za malagasy karanao. Rajoelina malagasy karanao fa izy taratasy vazaha. Za tsy taratasy vazaha. Za tsy niteraka za fa vazaha. Ambarako anareo. Ke Anao boka nomaly madame Maradoma nivovo. Anareo fitondragna zao boka ataoko aminareo mivovo. Marary aminareo sa tsy marary aminareo ny nagnanaovanareo vahoaka indroe mivovo. Anareo fitondragna zao ataoko hoe mivovo. Miarambohitra anareo jiaby fôtony zanaka mentso malama voatity. Zanaka ny maitso malama voabaraka de nisarobaroba nareo tagnatiny am agnatiny rovan'ny akoho tao agnanany lalàna madame ministre culture madame ministre ny serasera communication maradona Zanaka côtier enao, zanaka côtier za. Lionao mena, lionakah mena. Nandesiny magnangy fanjava sivy ankibo anao, nandesiny magnangy fanjava fanjava sivy ankibo za. Nagnino anareo magnavakavaka? Niany zanaka maitso malama voa nareo magnavakavaka? Malaky même pas une heure de temps, deux heures de temps nareo nagnaboaka fagnambaragna nareo nagnaboaka lalàgna nareo nagnaboaka tsisy raha tsy naboakanareo tellement nareo mivovoa. Fa tam'izay voa, zay tam'zigny nagnomaka tsisy nitandrignesanareo. Azovy nitandregny? Mba nitandregny zay ve ny fitsaragna? Mba nitandregny zay ve ny kolontsaina? Sy ny serasera tam fotoagna zegny ministre teo i Lalatiana Bemolotra Rakotondrazafy. Tsy blé, tsy eau de javel, meme acide tsy nasiany goutte araiky tam vahoaka ny côté nititihinareo. Fa ny any zanaka mentso malama, fôtony zanaka n'olo mpanambola de voapetaka ny pesos anareo. Mivovo jiaby ny gouvernemanta, mivovo jiaby ny tgv, mivovo jiaby ny orange mapar. Oh! Zehe efa nifoha. Ary zehe ho avy hoy zanako aminareo. Zehe koa no ho avy e. Zehe tsy mila dinosaure. Zehe jeune ho avy. Hum. Oh! Viavy anie izy igny, mpanakanto anie izy igny, apetrako aminao niany fa anao niany he! Mafana anao niany. Hoy izy izy zoky Dedes zay, paix à son âme, mafana anao niany. Hum! Niany anareo nagnadigna tantara, zanadahiny, mbola marary fi- fonakahy. Ary mbola tsy janga firy ny fianakaviagna raha nataonareo Nini Donia. Nini Donia manino? Tsy viavy? Nini Donia manino? Tsy mpanakanto? Firy taogno nanaovagna asa kanto Nino Donia vao teraka ty maitso malama nareo ty. Mba ino experience anagnan'i Maitsomalagna amin'ny resaka zavakanto niananareo jiaby amin'ny gouvernemanta orange sy ny tgv sy ny mapar mivovo fa tamin'ny anabaviko anabavinay reninay zandrinay havanay nidona anareo jusque nadosonareo fahignana tamin'ny prison tsy magnaingy valia koa za madama valia koa za mpitsara Valianareo jiaby agnatin'ny fitondragna volagna anakahy zegny. Tsy magnangy manam-pahafoy. Sa zegny bisex paix à son âme. Fa ny any maitso malama zanaka mpanagna pesos anareo jiaby mivovo. Za tsy nikagnamboaka dossier ny anabaviko fa za mpatsiaro anareo tantara ambaranareo tegnako. Anabaviko izy nitsangagna niaro zehe vahoakan'Ambariobe. Anabaviko izy nitsangagna niaro tanànanay Ambariobe. Izy tsy namono olo, izy tsy nangalatra volam-panjakana, izy tsy nagnodigny volamena kay losy vy, wala izy tsy nagnondragna bois de rose, wala izy tsy nagnondragna volamena, ary izy tsy nangalatra volan'ny Cnaps na nagnodikodigny volan'ny Cnaps. Accusation sans convocation nanamboaranareo izy. Que accusation? Agnatin'ny lalàgna moa manambotra olo amin'ny accusation? Mba boaza koa ny ministère ny fitsaragna lalàgna mivolagna hoe accusation nareo afaka manambotra olo? Hum. Rehefa nandeha fitsaragna anazy, malaky koragna. Rehefa nataonareo accusation, niaro vahoakan'i Ambariobe izy, niaro tanànanazy izy en tant que zanaka zafin'i Ambariobe. Nagnaboaka ny marigny izy, dossier jiaby nanagnany nanagnanay naboakanay, nosamborinareo izy. Tsy managna droit moa izy ma ministre ny fitsaragna miaro tanànanazy? Tsy managna droit moa izy ministre ny culture? Maradona magnentagna vahoaka miaraka aminazy hoe ho lôsy tanànatsika ty fa mitsangàna atsika ry havako aby. Maro fagnontaniagna apetrako aminao zegny. Hum no afaka omaly ny omaly boka anao nivovo. Mba tiako mivovo koa aminao fagnontaniagna jiaby apetrako aminao madame ministre Maradona ministre ny culture et serasera, communication. Hum. Apetrako aminao fagnontaniagna adignako boka agnarananjy igny. Député ny Fianarantsoa. Tsy nanagna ny maha izy azy moa anabaviko Nini Donia? Mba ino tam resaka zavakanto nandesin'ity maitso malama Meriza tsy haiko Meriza tsy haiko Mezia nareo ty teo am tsaina iraisam-pirenena ny zavakanto ny vitan'i Nini Donia? Mba ambaraza kony. Fierté ny mianakavy, fierté ny Madagascar, fierté ny vahoaka malagasy nandrandratan ingahy ranabavy Nini Donia ny zavakanto. Tsy bory, tsy gratuit, wala tsy nividigna pesos nitondrany agnaragna hoe reine du salegy. Mbola accusation nandeha ny tanàna roa izy tam prison ama amam-bolagna aleo ataoko hoe fanjava maromaro izy ny tanàna roa tam prison sitraponareo anareo vao nagnano fitsaragna izy magnaja zon'ny vehivavy ve nareo amizegny Magnaja zon'ny reny mpianakaviagna anie igny e! Najainareo tamizegny nivolagna zay teto nidradradradra vahoaka malagasy jiaby ziska ivelany nitandrignesanareo parce que makoa tsy maintsy malama fa zigny koa zanaka maintso malama anareo jiaby mivovo zay anie tsy mitady adim-poko e! Zay koa tsy magnavaka e! Fa anareo fitondragna ty rangony nitondranareo 2009 jusque anareo mitondra tsy haiko kiama, anareo anie mitarika adim-poko e! Anareo mampiteraka ambato bevoka! Raha tsy possible ataonareo possible parce que anareo fa mamo ny pesos. Anareo fa dodon'ny cocaïne mianakavy de mivovo azy. Hum. Valia za. Nandeha fitsaragna ny anabaviko. Olona roa anie tsara izy. De hoe afaka madiodio. Mba détailler aminakahy koa ny ministre Maradona communication culture hoe ino ma ny définition ny hoe afaka madiodio anabaviko tamin'ny fitsaragna voalohany nataonareo izy koa fa naboaka ny fitsaragna fa afaka madiodio izy nitindrenareo hoe fa ni accuser-nareo izy managna association dahalo nanagna preuve anareo Nisy taratasy ve izy fa misy association dahalo? De nataonareo sitrapon'ny fanjakana mahatsiaro zegny, anareo ny tsara izy. Sagnatria koragna, ny an'ny anabaviko razana. N'ino raha nataonareo izy? Nataonareo karaha lelon-tsaiky. Namponganinareo, najotsonareo, nampongainareo, najotsonareo l'hôpital 18 55, l'hôpital 18 55. Zehe havany nangataka, zehe havany nivolagna. Marary olo io fa me zehe tompony évacuer-nay. Nivalianareo zehe, nankasitranareo fa fangatahagnanay. Mamalebaka anareo. Aleo ataovy avoaka vovonareo. Nitandrinesanareo zay e! Non. Écoute ça le bois de mon dos. Ny tananareo tao fo izy. Jusqu'à le tompon'andraikitry ny tao amin'ny 18 55 ny vola marary zalahy olo fa boanareo. Tsy nasianareo blé, tsy nasianareo eau de javel. Zay narary, zay nangigny, fa zay ndraiky tsy kajin'ny volagna tamin'izegny. Ny an'ny zanaka maitso malama mpanagna pesasy aboakanareo d'un coup fa nisy article zegny hoe, nisy lalàgna zegny hoe, misy lalàgna ty, misy lalàgna karaha ty, oh! Lerany mamono magnano lalàgna nareo hamehezana bahoaka enareo vovo fa izy koa zana-bahoaka voaraha anareo tsy mivovo an! Misy anie ny atao hoe droit de l'homme madame ministre de la culture e! Tsy niaina antsika niditra tagnatin'ny membre ny de la ity droit de l'homme. Ndre anao atsendriky hiteraka Madagascar fa tagnatin'ny droit de l'homme. Ndre anao atsendriky hiteraka Maradona fa nisy ny atao hoe droit de l'homme dans le monde entier. Aiza antsika Madagascar amizegny? Ya! Mbola amin'ny hava demande d'évocation hoe marary olo io fa aboaha. Nangataka zay hitondra izy la réunion, nangataka zay hitondra izy Mayotte, non! Nafodinareo teo. Jusque docteur jiaby tambario be teo vola tsy vita eto raha ty fa nifasa izy. Nene narary ndraiky niala fahignana, niany izy fotaka ndraiky vato, anareo nilebaleba, fa niany ty nareo nagnano raha tsy natao, sitraponazy anie igny e, toeky tadiaviny, lanjain'izy tompiny. Amin'ny magnaraka izy mahay mipetraka ny tragnony amin'ny vady aman-janany. Ndre izy mbô nisy chance izy tsy nisarahan'ny vadiny. Ah misy fo koa laolo io. Ah vadiko nagnaraka regny, ah izy fa mifoteko la porte e. Tsisy discussion zay roy. Hum. Maro raha nandalo tamin'ilay zana-bahoaka koa ty. Mba nandray andraikitra ve nareo ny fitondrana? Mba nivovoa ve nareo tamin'ny fitondrana? Non. Ke eto za magnapetraka fagnontaniagna. Matetiky volaniko eto hoe tsendriky nefa Tanky be ne fianakaviagna anazy tsy janga, tsendriky nefa en tant que za anadahiny mbola misy vava, 32 dents za hitanareo io, tsy aboakanareo ny marigny. Mikasika anabaviko Nini Donia fampitanatra. Za tsy menace fa karaha ataonareo mitsakaraka ny marigny am maitso malama anareo io karaha zegny koa ataony havany indrindra zanadahiny mitsangagna aboahy marigny anabaviko. Dossier anagnako volaniko aminareo. Dossier jusqu'à fangatahagna izy andesinay hiboaka andeha tahagna anagnanay. Matoa za masaky mitsangagna eto. Donc madame Maradona, ministre de la culture et de la communication, raisina andraikitrinao anao. Ndao anao mikoragna ndraiky ministre ny fitsaragna ahoana zany dossier Nini Donia zany, aboaha. Azovy ny nagniraka, azovy ny nagnatanteraka. Matoa misy action tsy maintsy misy ny réaction. Za tsy agnamia anao délai madame ministre. Ary za tsy agnamia délai minisitry ny fitsaragna am raharaha ty. Fa karaha ataonareo jiaby mivovo, mitsangagna tsy tafipetraka agnatin'ny gouvernement am raharaha ny maitso malama, zanadahiny koa mitsangagna tsy apetrako anareo taky tsy aboakanareo koa ny marigny raharaha ny anabaviko. Ny maty tsy mivolagna fa zanaba anadahiny mivolagna. Solontegnan'ny fiagnakaviagna za. Tsy mamoa tany mandry za ry fianakaviako fa tsika miady ny zo, droit de l'homme. Hum. Renim-pianakaviagna anie igny, viaviko izy igny. Mba nisy andraik- fandraisana andraikitry nataonareo tamin'ny fikambanambe ny droit de l'homme de Madagascar taminazy? Vavanareo jiaby nisompirinareo toi. Hum. Miambigny za. Karaha ataonareo miala moetry misahobahoba am maitso malama anareo io karaha zegny koa ataoko hampiala amboetra anareo isan'andro anareo volako. Ary resaka cocaïne koa isan'andro anareo volagninay ary tsy ambelanay nareo volagninay tant que tsy aboakanareo azovy tompony cocaïne io na avy amin'ny Ambaribe. Dossier nagnanay. Zahay tsy mivolagna raha raha koa tsisy dossier. Matoa zay masaky mivola, matoa zay masaky miwatawata fa zay tsy mivovo karaha anareo, zay managna dossier. Karaha ataonay zao io, zay zay mihitsy no magnentagna pénitentiaire jiaby Madagascar ataova la grève nareo. Koa reo fa tsy hitandregny anareo, fa tsy hagnamia hataka tadiavinareo, aboaha gadran'i Madagascar jiaby. Banjao biafa barony gadra jiaby. Andeha ataondreo ino anareo pénitentiaire an'i Madagascar jiaby. Sénateur tsisy asany, mandeha am V huit, mandeha am quatre quatre, mba ino asany sénateur? Ry député nareo sasany tsy mivory feky mandra-pitapitry ny mandat, amiagna quatre quatre, oh amiagna gasoil gratuit, vahoaka amizay mihinany amaniny, tsy voahefa volan'ny jirama gasoil, tsy voahefa entretien ny jirama, oh! Basy eky fagnanaovanareo tatena mandrakotra ny firenena. Mahampy zay folotsatambo nataonareo ry vahoaka malagasy mifohaza antsika. Hum. Zegny raha nivolaniko tam voalohany. King Sky io zao ho avy aminay Nosy Be le 24. Midriky marandraigny izy miboaka hariva. Hitandregny anao zay ministre ny tourisme. Firy pour cent amana milliard andesindreto tourisme hidriky eo reo magnefa visa ndraiky paquebot io mitôko au large ary midriky aminay Ambariho be. Zay tsy andeha amezanareo pokopokony lalagna telo efatra poapoahanareo lakoro jiaby tragno jiaby zay mila valeur ny vola ny tourisme miditra an-tanànanay tandrema fa hainay valeur ny tourisme miditra am tanànanay ary hainay otrino isaka tete ny tourisme visa mandeha Madagascar fa zay k'aza badoigna kaonty samy mahay. Fa zay tsy magnano karaha Rajoelina 16 plus 3 égale 18. Wallah zay tsy magnano karaha Rajoelina table de 10 tsy hainy. Ninazy boka 100 fois 10 10000 fa neuf 100 fois 10 mille. Ke za mitodika aminao ministre de la culture et de la communication Maradona. Izy io ma tsy hitan'ny masonao madamo sa tsy regnin'ny sofininao en tant que anao tompon'andraikitry ny culture regny zava-mamoafady amy spectacle amy festival amy soirée gasy regny sa hoe anao finaritry koa fa mampiditsy vola amy kitapom-panjakana raha ataon'olo regny? Vetaveta ankamaroan'ny spectacle ny malagasy, miala tsiny za mivolagna zegny, adosiko agnatiny ny angarezina, ino ma le angarezina? Le pro, za tsy entina regny tariky ingahy bapamba be nanity na nanimbo na nagnasatagna bosaina, za tsy entina regny, miala tsiny miala fondro miala satroko aminao za ray aman-dreny. Ary i Ratsimbazafy nagnano spectacle nagnasasa agnabon'ny scène. Za tsy entina regny ni Bodo ni Poopy ni Njakatiana ni Tovojay ni Samoela ni Dama etc tsy voatanisa nagnasa agnabo scène. Fa reto Katitately ny Karamely Lalatiana tamin'izy mbola ministre ny serasera nandravagna Omda. Tsy voafehinareo amizay OMDA magnaratsy fatao reto olo reto sur scène. Madame ministre culture, misy mpianadahy mpianaka mpihavagna anie olo mizaha spectacle n'olo aby reto e, misy mpianadahy mpianaka ray aman-dreny anie mandeha soirée ndreto katita tafara reto e, misy olo mpianaka. Misy ray aman-dreny mandeha mizaha reto festival isan-karazany reto anie fa tsy andeha agnanaovagna sextape ambony scène madame culture de communication madame be vovo Maradona anao k'aza magnadio tegna fa gouvernement nareo io gouvernement ny mafia. Miaigna am pesosy, voavidy am pesosy. Hum. Agnatin'ny culture malagasy ve ny fisikinan'ireto mpanakanto tafara reto agnabon'ny scène mba hita anao mahita anao k'aza mbola mankao enao tsy mahita anao nahita wawa anao naregny Logique aminao ve madame Maradona ministre culture et des communications fisikinan'ireto zandry zandry tafara reto ambony scène? Za ty mba nizaha Jennifer Lopez e! Za ty mba nahita Rihanna e! Nagnano spectacle. Za mba nahita Lady Gaga nagnano spectacle. Fa reo tsy mibongy agnabon'ny scène. Reo tsy mipalapala agnabon'ny scène. Reo tsy magnaboaka string-ndreo wala kilaotin'ny masera-ndreo agnabon'ny scène. Ndre bolongan'ny melon-ndreo tsy aboakandreo agnabo scène. Dia anao ministre ny culture niany anao magnadio tegna parce que zanaka maintso malama zanaka côtier anao madame. Arova côtier karaha anao. Anao mihevitry ry maintso malama reo mijery anao anao koa miala eo. Reo tsy mijery anao. Ndre Mamy Ravatomanga tsy hitondra anao hilefa. Koa sajo be io vaky ary ho vaky tsy ho ela. Fa za côtier karaha anao mivolagna anao. Eto tsisy fagnavakavahagna ho anareo. Zay ko tsary nagnavaka anareo. Hagnano spectacle baka zao ingahy Ralakorosy 28 30 atsika baka hizaha karakory ataon'izany pro magnano spectacle zegny. Fa tsy reto gitara pamba, tsy reto clé SB reto. Bonjour antsika jiaby. Hum. Koa raha metimety aminareo, tiatianareo fazahoanareo pesos, malaky anareo mivovo. Malaky anareo mahay hoe article mahay zegny hoe mahay ty mahay ary mahay nino. Zay anie mahay lalàgna e. Matoa zay masaky miwatawata eto zay mahay lalàgna zonay ny miwatawata. Zay ny magnasa olo tsy ataony e. Fa mivolagna raha marigny agnatin'ny lalàgnantsika anie fahefagna mahazo volagna e. Nagnino anareo mahazo mivolagna vahoaka tsy ambelanareo mivolagna? Magnino anareo mahazo mivovoa vahoaka tsy ambelanareo miwatawata? Magnino anareo mitety zao Madagascar jiaby zao ke vahoaka tsy amboanareo hitety Madagascar? Hivovoa kara anareo koa boka watawata vahoaka aleo ataontsika zegny vahoaka managna droit miwatawata fa nareo ndraiky misy droit mivovo. Madame culture madame ministre de la culture misy raha atao hoe fahalalampomba. Ino le la fahalalampomba? Ambarà président nao Andry Nirina Rajoelina mitsangàna fitombenagna anazy mifona am vahoaka malagasy izy eo Mahamasina. raha nataony vahoaka hoe mivovo ndraiky le hoe ty tsy ny babanao ty tsy ny mamanao. Izy koa izy olo mahatsapa fa izy olo ray aman-dreny napetraka ny vahoaka madio marigny hitondra tany sy ny firenena asaivo ataony raha zay. Anao anie ministre ny culture e. Volagna izy oh président vangoa efa tato koa koa tsy mitandregny anao. Io ma zamanao sa io anadahinao? Mba raha izy ô président aleo mifona karaha nataony nagniraka anareo am gouvernement nandeha nagnano sincèrement mon Dieu seigneur za tsary nahita tagnabony tany ke gouvernement asegna mifanta est ce que izy nifanta mba mba raha izy edy madame culture nifanta izy ta Mahamasina Tsy nifanta tamin'ny vahoaka izy. Fa magnino nareo magneky ampifantany? Parce que nareo draba. Hoy izy Majunga zay. Ndeha! Marigny volanao ragnoko Beriziky e! Est ce que nareo zao mba nandray la lalàgna mipetraka le le hoe droit de l'homme madame ministre? Prison côtier jiaby mifangaro ao ny majeur ny mineur ny adulte mifagnolagna agnatin'ny firy prison ino mba andraikitry nalainareo zao io? Ambara edy ino? Minisitry ny fitsarana, ino mba andraikitry nalainareo raha miseho mibaribary agnatin'ny prison fagnolognan-jaza? Merci aminao Nadj, mbô dira rô rô jiaby niany amiako, ministère jiaby amiako niany parce que rô mivovo loatra. Zanaka mpanambola ty rô jiaby am gouvernement vovo. Hum. Ministre en santé, anao anie tompon'andraikitra voalohany amin'ny tsy fahasalaman'ny gadra. Est ce que anao ministre en santé mba nandeha andraikitra mba nizara olo tsy salama ampigadragna? Olombelogno managna zo ne rô io ndray migadra, managna droit mizaha fahasalamagna rô io ndray migadra, non kôfa migadra aminareo migadra leran'ny sitraponareo mahatsiaro anareo magnano izy, zava fa firy taogno nitananareo zokilahy Rolly Mercia en prison, olo marary anie igny e. Nagnino tsy aboakanareo izy magnano traitement nany? Magnino tsy aboakan fianakaviagna ny zokilahy, ray aman-dreny Rolly Mercia fa impiry mivolagna aminareo marary io olo io non tsy aboakanareo. Zandry lahy Rambo i Mbola Rajaonah marary olo io. Non, ambesinareo maty am prison karaha nabaviko. Za fa nambaranareo ny ho vidinareo lafo raha ataonareo io. Anareo koa na tafandingana Madagascar volagny fa zagnaharinareo be. Anareo miala Madagascar anareo ambesanay koa ivelany aty. Anareo mamono vahoaka, anareo boko milefa. Antegna igny mba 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 ravoravo hoe misy remaniement oh hiova gouvernement mba olo manan-tsaigny edy mba andeha hipetraka eo kelera koa. Miaraka avy eo fa voan'ny virus ny be saosy. Miaraka avy eo fa voan'ny virus ny be saosy. Rango amin'ny mpitondra jusqu'en planton ary jusqu'en fokontany. Corrompu! 16 ans nareo corrompu potehinareo Madagascar. Minisitry ny fampianarana. Ho avy baka zao baka. Za tsary nahita tagnabony tany. Tsaroanareo tamin'ny 2000 firy moa tsika nisy mangala baka mangala baka mandeha amin'ny labozia igny? 2023 zay za koa tsy diso. Hainareo karakory nandefasandreo deuxième sujet tamin'izegny? Nalefa par sms. Sujet ny baka zalahy alefa par sms. Ministre ny fampianaragna mifohaza anao. Tsary nisy. Sujet ny bac alefa par sms koa tsy fitondragna anareo ty. Fitondragna ny mivovo zay boka ataoko agnaragna anareo zao. Fitondragna mivovo tant que Rajoelina tsy mifona am vahoaka manangatagnana any izy mifona am Mahamasina eo anareo ataoko fitondrany vovo. Ben oui! Tsary nisy tagnatin'ny 65 ans ta Madagascar ke examen nandeha am labozia koa tsy fitondragnanareo. Incroyable! Hoy izy izy créole totos tamana ein! Zegny ve fampianarana? Est ce que zanakanareo mianatra andafy agny ndraiky nampianarindreo andafy agny am labozia? Mba valia edy za minisitry ny fampianarana. Hum. Ministre ny sécurité publique sy ny ministre ny défense. Anareo mangala gendarme, mangala polisy, magnano maramila miambigny tegnanareo. Fa mba nisy ve fihetsiky durable Nataonareo hoe reo maramila maramila zandary polisy zao boka izy ry vahoaka amy lalàgna ny armée anie polisy tsy natao andiasa ambanivolo fa ny gendarme ny maramila hors de la ville tsy ny polisy. Amin'ny Ambaribe ndraiky ah police-nay magnano PR ah! Amin'ny Ambariobe ndraiky amin'ny faritry dianay igny ah police-nay magnano PR. Zegny tsy asan'ny polisy PR zegny. Police en ville, gendarme hors des villes, ambanivolo miaraka amin'ny maramila. Ary tsy asan'ny maramila magnano PR, tsy asan'ny marin magnano PR. Amin'ny Ambaribe eo, marin-nay magnano PR a! Maro reo mpitondra bajaj io mitretre aminay, aza lazoky be. Bajaj-nay tsy mandeha agnabo ranomasina zahay vao ny PR-n'ny marin. Ah! Asa fo volagno bajaj-nareo hydravion. De sakanandreo nareo an-tanety. Hydravion boka mahaiko izy mandeha agnaty rano boko izy mandeha agnabon'ny fasika. Ke asa fo zay nambarako reo manafo bajaj reto mahazo anareo ambario be ao ça fait marin amizay mandeha magnano PR. Oh! Ministre ny défense e! Hein? Simple ny raha tadiavinay. Ndre sintrany koa raha tadiavinay moramora ke zay nde agnano anareo bonjour. Apetraha federaly. Ambilà province hitondra raha mamelogno izy. Raha mampavantagna izy. Président Ratsirahana anie nitondra première république afa zegny anie nitondrasan'i Madagascar nampiroborobo antsika e. Hum. Ratsimandrava anie nagnapetraka fokonolo e. Nampilamigny ny tany sy ny fanjakagna e. Ratsiraka nampiroborobo ny ranomasina parce que normal izy marin. Nanana garde côte maro maventy antsika ta Madagascar noho ny fahaizan'i Ratsiraka amin'ny maha marin expert izy. Mbola roa ndraiky Tonton Sibongi. Milamina ny ranomasina, milamina tantanety. Hum. Même ray aman-dreny Zafy Albert, milamina fandriampahalemana. Zafy Albert nandeha Toliara tsary nandeha hélicoptère, wala tsary nandeha avion, madarety. Zafy Albert nandeha Ambariobe tsary nandeha avion, mandeha bac izy mitsaka. Anareo ndre andeha Anjangoany, andeha hélicoptère, oh! Mandany volam-bahoaka, tsisy vokany aby raha ataonareo. An? Aéroport fenoagna gendarme, hay io ma misy guerre civile sa misy guerre de frontière à Madagascar, aéroport asiagna gendarme, oh! Parce que président anie aroe zao Madagascar sao tsy hainao reo vahoaka, araiky Mamy Ravatomanga taritin'ingahy Ntsay Christian, araiky andesin'ingahy Rajoelina tsisy premier ministre, premier ministre tsika io ne premier ministre ny Ravatomanga, dikan'izegny gouverne ino atsika tsisy chef de gouvernement, chef de gouvernement en titre zegny misy amitsika. Chef de gouvernement tsika tsy kristiana e bekon-dRavatomanga e! Gauche anao gauche, droite anao à droite, si karaha karaoko mandritsofotro andra igny. Miala tsiny. Koa anao fa tsy mahavita raha Rajoelina. Midemisoniava. Anao koa fa tsy masaky mivolagna ingahy Ravatomanga, ambilà zay vahoaka ndre izy. Mipody amy minisitry ny fitsaragna aza, ino ma tsy anamboaranareo Ravatomanga, maloto jiaby ataony à Madagascar ao io. Ravatomanga koa ny ivoirien. Na nazahoanay renseignement raha zegny. Ravatomanga anie ivoirien e! Karaha ataon'i Rajoelina nandeha nangataka huit centimètre vandinany igny, neuf centimètre monsieur le président fa tsy huit centimètre ambarako anao zegny. Mamy Ravatomanga fa ivoirien. Ino tsy anamboaranareo izy? Parce que super président. Agnabonabon'i Rajoelina de mangigny jiaby jusqu'à am Rajoelina. Soit disant les généraux, les officiers jiaby zipo zy mangigny. Non azafady e. Zehe vahoaka zay tsy nehe Mamy Ravatomanga. Zehe tsisy andra mifidy Ravatomanga. Eto za magnamboara antsika vahoaka malagasy. Tandrema! Tandrema, ataoko intelo, tandrema atsika vahoaka malagasy. Haingo Ravatomanga baka fa magnano stratégie nany agnapetraka association AFF. Ino ma fagnalavagna azy izay tsy haiko antoko fototry tsy haiko nino zay. Za koa tsy tia e. Hum. Aza kadalendreo nareo. Anareo koa fa naregny AFF mialà fa mason-toko setoany mahamay. Fa magnano fitetezam-paritry Haingo Ravatomanga hagnapetraka AFF io handimby place ny orange. Ary anao koa mizaha ameko anareo signe-ndreo. Anareo koa mizaha casquette ny Haingo Ravatomanga ny association AFF. Tsy haiko izy iny na bleu de nuit, tsy haiko izy iny na noir. Logo ndreo devant io orange hely zay. Ialahy fa citoyen navy e masoantoko niditra an-tanàna. Ravatomanga zegny. Tandrema ry vahoaka malagasy e. Aleo lotoviko rano rano rango zao rano fa lotoviko baka. Ataoko daroba rano e. Amizegny tsitsiky jiaby milefa. Ke mitandrema tsika. Déjà izy tsy haingina avy amin'ny fitondragna fo izy fa magnarakarahiko izy ka izy andeha hitondra antsika Madagascar nefa io tantara. Ke za mampitandrigna antsika vahoaka malagasy. Tsao mare avy fifidianana, mivadiky globe, voaongotra am place-ny ingahy Andry Rajoelina. Aza magneky anareo andekadalendro hoe ah zay tsy miaraka Ravatomanga fa ty ny association madio AFF io Ravatomanga. Maty vazaha misolo vazaha. Vahoaka ny Sava. Za teto fa nivolagna ampodiko ndraiky. Anareo Sava mifohaza amizay. Hitanareo Toliara? Maty koa maty reo tsy magneky. Gouverneur any Sava tsisy hegnatra anao zalahy masaky mivolagna hoe fiarahamiasan'ny sinoa sy malagasy andeha hitrandraka fasimainty entre Tala Sambava aza ikenareo vahoakan'i Sava. Mitsangana nareo ça va. Lavaninareo fa mipotehin-dreo zava izao io 5000 ariary kilo ny lavania raha tsary nisy ta monde nde monde entier lany fagnahy hoe ino ma nahavy lavanin-dreo olo reto 5000 ariary 5000 zay moa ohatrinona cinq fois cinq 25 25 mille. Teteky anie vidin'ny lavamia mira vidin'ny vary. Or anao mandeha andafy agny anao miditra ny grande surface, tige araiky ny lavania vangainao huit euros neuf euros, tige araiky huit euros neuf euros. Za tegna tiako fitsanganan'ingahy ategnako boka agnaranany magnaraka mbola haiko agnaranany tegna miombon-kevitra aminao na aminao za zoky lahy vice président ny Masikoro Toliara zegny. Igny haiko olo mahay mitondra vahoaka anazy. Igny haiko olo mahay miaro vahoaka anazy. Za boka olon'ny masikoro magneky idirandreo io. Za boka Théo Rakotovao magneky Mirabe reo io. Anareo ça va managna mpanakanto maro boriboriko reo ka aza idiranareo. Mitodika aminao za zoky Jaojoby. Miala tsiny Eusèbe. Arova tanànantsika Antignana agny fa idiran'ny fahavalo. Sinoa fa navy eo andeha hitrandraka fasimenty. Zoky Jojo be. Samy mpanakanto anao ndraiky Théo Rakotovao. Mba arova tanànantsika zoky lahy. Anao anie misy taranaka zoky lahy. Anao fa misy zafy. Agnakory reo taranaka antsika ndraiky zafintsika reo am faritry Zava agny, reo koa andeha mbela hitrandraka fasimenty entre Sambava Antalaha. Mitsangana nareo vahoakany Antalaha. Aza mandry aligny ka aza mandry matsagna. Aza kadaleny gouverneur aminareo nareo fa gouverneur io gouverneur am pesos. Sady reo io ne tsy agnaty lalagna. Reo gouverneur aby reo, reo tsy agnaty lalagna. Aboa lalagna mivolagna fa misy gouverneur. Aboa lalagna mivolagna fa ino araiky ty misy le PDS. Tsisy misy ro io na na gouverneur na PDS. Anao tsy tokiky. Oh Ntsay Christian, anao karaha lehiben'ny gouvernement. PDS tsy nifidigna. Andeha amianareo samboady oh! Ntsay Christian, maventy zalahy vola amian'i Mamy Ravatomanga anao oh! Olo nifidin'ny vahoaka amiagna samboady fa tsy olo tianareo napetraka. Igny koa le raiky lahy igny Voasamboady heuheu Mbô samboady igny amehezany anao hum Diadiavinareo lalàgna nefa ny vahoaka fehezinareo amy lalàgna Diadiavinareo ny constitution nefa ny vahoaka diadiavinareo tampondrazagna oh aza atao karaha zegny Madagascar Zahava volantsika zo Totongana mitotongana tsisy valeur Tsisy valeur koa ny volantsika zo Fôtony ino? Atsika magnafitra plus que atsika magnondra Ino ma raha andeha aondranotry? An! Magnontany anareo vahoaka bôka atsika Ino ma raha andeha aondragna atsika e? Ranomasina izy fa nidiran'ny kirimaso reto Ry taonzany sy ny taongoniny Ino raha andeha aondragna atsika? Tampoky nandeha nagnafatra ino izy igny? Hybride andeha atao amin'ny vary oh! Vola nariagna an-drano. Atsika koa tsisy raha aondragna e. Fôtony olo bado nandeha nandeha niditra amy lavanille, maty lavanille jiaby. Olo bado nandeha niditra amy langilangy, maty langilangy jiaby. Olo bado nandeha niditra amy cacao, poitry cacao. Normal vôlantsika hum. Ndeha hanignintsika an-tanàna ao fo fa tsisy valeur ny volantsika. Ya! Hanignintsika an-tanàna ao koa tsisy valeur ny volantsika fa raha akory atao fo. Ha! Zay ne nambarako ry namagna matetiky normal volaniko zegny ataondreo ariary. Parce que antsika tompony fo magnariary am vola io ô, tsy miboaka, magnariary ô, donc logique ny agnarana anazy nandeha natao hoe ariary, ô samy magnariary eo. Mampalahelo fitondragna ty zalah. Ombiagna nareo mba tonga saigny? Za koa zalah fa tsy tia ny vao aleoko alan'ny andriagna toy zay za alam-bahoaka. Franchement Anditrosa ana Rajoelina anao tsisy henatra manafo Anditrosa resaka climatique non Tsy fahaizanao mitantagna Avy eo ny trosa jiaby dobo Madagascar Anao tsara mijery Anao koa tsy mijery Rajoelina. 80 mahery eo délégation hiaraka amin'i Macron ho avy Madagascar le 23. Hum! Miomagna atsika fa ho hisy raha fiavian'i Macron Madagascar. Ary ho hisy raha après passage-n'i Macron à Madagascar miaraka amin'ireto délégation 80 ireto. Reo tsy andeha hitsangatsangana fa reo andeha hizaha raha ino marigny ao. Zegny baka mampiala ambohitry maire Antananarivo mpivarotra eo amy lalagna jiaby adoso. Hee sajoa fa vaky madamo ô! Ben'ny tanàn'Antananarivo madamo Harilala sajoa fa vaky rano fa tompa fa tara ambadiky sahondra. Ny ananao agnambady, ny ananao hagnano hoe, ny ananao hagnano hoe, ny ananao hagnano hoe. Quelle heure koa? Hein? Quelle heure koa? Ingahy Michelet Rasoarimaka, asanao gouverneur Antananarivo, fa tsy anao ministre ny agriculture wala tsy anao ministre ny tsy haiko nino, place-nao tsy ministre, ndre hely, anao gouverneur ny Analamanga tsisy manga io. Ino lingilinginao lomeno mandeha agny a Toliara agny, agny ma tanananao? Sa agny andraikitrinao? Ndre Tananarivo ty tsy voamboatra anao Rasoarimaka, tsy voadionao, lalabe tsy vitanao, soit disant anao entrepreneur, entrepreneur pokopoko oui, entrepreneur ny tip top oui, capital. Ny any le 20 aleo ataoko hoe un deux mois dans un mois sommet andeha ataonareo Antananarivo tanàna Antananarivo bordelique le plus sale du monde Rasoarimaka zany ve ny atao hoe gouverneur Madame Harilala ben'ny tanàna anao Anao kara nivolagna ane zao ny tanàna. Eto Macron mizaha anareo masque anglais. Izy mipody baka eo. Bomosa sofininao Rajoelina. Hitanao Macron fa tsy hainao. Igny président nay e. Izy igny ndray adala fa izy igny président nay. Ene vazaha koa izy igny adala. Fa zay miambigny madana any laniny izy miala io tsy mipody eo koa karaha Sarkozy. Abôkô raha zily fa hainy anie. Ke za mivolagna aminareo ty gouvernement mivovo ty. Basy anareo am fagnambanimbanianareo koa ty, basy anareo am fanambanimbanianareo zaza gasy, basy anareo am fanambanimbanianareo vahoaka malagasy, mialà koa fa tsy vitanareo. Hum mialà, simple koa zalahy miala e. Anareo navy eo nareo nagnano hoe j'ai l'honneur, anareo magnanaova koa je demissionne, simple, sasanareo amin'ny eau de javel clean, ino araiky iny, vao lainy tagnanareo nareo huiiii andesinareo, ino hiran'i Damama ndraiky Dadikôty igny. Ambaleo valizy. Tay la route. Fa tsy eo nareo mivovo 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 mivovo. Non. Jusqu'à ta pénitentiaire zalahy, mijaly karama, mijaly logement, mijaly indemnité. Non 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 ah za koa nareo pénitentiaire fa ela namahako varavaran'ny fonja ô! Libre nareo. Fa firy andro nareo zay nanetry ny fanjakana, est ce que nareo mba nitandrignesandreo le pénitentiaire? Est ce que nareo mba nitandrignesan'ny ministre ny fitsarana? Est ce que nareo mba nivolagny hoe karaha ty? Fa zao izy, nareo pénitentiaire, namagna, rahalahy, anabavy, reny, fa matetiky baka nareo agnanaovandreo promesse vibrant, aza magneky. Koa tsy azonareo en réel an-tagnana les clés et les les besosy parce que fa maro nareo ankad fa matetika nareo ankadalain'ireto fitondragna mivovoa reto. Anareo tsy mahay mitondra, raha ataonareo tsy manjary ke oh ary andeha hijery izay ny olona miteniteny handray ny andraikitra ny mpitandro ny filaminana. Anareo tokony voalohany andraisina andraikitra. Ndray corrompu nareo io. Aboagatra politika. Libérer Merane Diogo. Zay firangatana e. Ary ambaraza e lalagna mifehy fa ity Mamy Ravatomanga nareo ty mamehy i Madagascar io. Nino ma place nany. Izy koa izy misy rendu compte ndraiky Rajoela problème ndreo roe zegny. Madagascar koa tsy ny Rajoela Mamy Ravatomanga tsao tsy hainao. Problème nao ndraiky Rajoela agny anareo roe mi regle izy en dehors de Madagascar fa tsy ny vahoaka andeha agnanaovanao n'importe quoi Mamy Ravatomanga e! Ary tongava saigny koa anao Ntsay Christian fa tsao anao hibaby farany rô io tsy hilanja anao abôkô rô tsy hitomagny anao mihitsy koa anao rebaka ndre anao tsy haindreo feky anao rebaka. Mbola zay zanaka avaratra fo mbola zanaka ny avaratra fo ndre mitia anao ndre tsy mitia anao il angady lavaka anao fa tsy mamy ravatomanga ny rajoelina. Aza misolelaka loatra. Misy lerany anao mandoky eo anao magnano misolelaka magnandragna sira fa tsy tout le temps anao. Aza magnano zegny avao. Fady antsika avaratra agny zegny. Ke mazava volagnanakahy teo igny ministre la culture et communication. Miambigny anao za. Za tsy hagnamia anao daty, za tsy hagnamia anao délai. Tsao koa ataonao hoe ah za ni-menacer ny zoky be, za tsy ni-menace olo teto fa za nangataka. Hoe aboahy raharaha nagnanaovanareo anabaviko Nini Donia, nagnanaovanareo rahavavinay Nini Donia, nagnanaovanareo reny malalan'ny zanak'Ambariobe Nini Donia, tsendriky nefa ady. Tanky be nay tsy maiky, tsendriky nefa io tsy adignanay mandrakizay. Karaha ataonareo zio nitsangagna mivovo parce que zanaka ny managna pesosy i maitso malama nareo ty tsy agnanaovako izy hoe makotipa ataova karaha zegny koa koara aboaha volagna ampiara lalàgna ho anao ny moaly amin'olo zay nagnano raha nataony tamin'ny anabaviko. Olombelogno manazo igny. Anao ny moaly watawata ndraiky solombavambahoakan'i Fianarantsoa hoe ny reny omena zo, mpanakanto an! Nareo jiaby nivovono omaly. Basy. Izy igny ndray fa fôtaka ndraiky vato izy igny anabavinefo, izy igny reninefo, izy igny havanefo, izy igny mbola tsy adignanay isaka taogno isaka le premier novembre zay mamangy izy. Basy aboà dossier. Zay misy dossier volaniko aminao. Minisitry ny fitsaragna anagnako dossier, anagnanay mianakavy dossier, jusqu'à mbola aminay taratasy nangatahanay hoe évacuer-gna andesinay Mayotte izy. Docteur fa mivolagna tsy vita eto ty. Non, ny gadrainareo to. Pénitentiaire teo tam fotoagn'andro zegny tam dix huit cinquante cinq mivola oh marary olo ty. Non, nampirangainareo karaha ino ino raha nareo miantogno tsy mandeha Antananarivo ao io? Ah purée, adignako aby agnarany tellement za tsy tia zo. Téléphérique nampanongainareo najotsonareo nampanongainareo najotsonareo l'hôpital dix huit cinquante cinq l'hôpital dix huit cinquante cinq an! Olo fa marary mbola nalefanareo lakaoty mbô koa mbola nalefanareo par terre. Nandeha Diego. Minisitry ny santé. Mitandregny anao za. Zany ve ny droit de l'homme? Parce que nareo te hagnadio tegna hoe fa izy ne tsy natao prison fa mbola tagnatin'ny gadrananiny izy parce que ny gadrainareo tsy ara-dalàgna. Dikan'izegny izy tam prison même izy na tan-dalagna. Nivonenareo am prison anabaviko. Tia tsy tia nareo mivovoa fa za miambigny karaha nataonareo miala ambohitry maitso malama makotipa io karaha io koa ataoko miala mampiala ambohitry nareo koa amin'ny anabaviko ary vahoakan'i Ambariobe mitandregny izany ihany miambigny anareo. Malagasy jiaby na Madagascar eto na ivelany miambigna anareo affaire n'ny donia aboaha. Fa nareo ndray koa tsy agnaboaka minisitry ny fitsarana madame Maradona minisitry ny culture zanadahiny anaboaka. Ke isaorako antsika jiaby nitandregny nagnaraka teto. Fa mitodika am vahoakan'Ambario be za atsika rangozay tsika nagnaja vahiny tsy sambon-jaza wala tsy sambon'i Maboto wala tsy Royal Star zanatany avy amintsika am le 24 fa King Sky angatahako am maha zanaka zafin'i Ambario be za am-pilaminagna, am-pitiavagna, ampizahava zao tontolo zao fa hoe zany Ambario be zany managna ny tantarany ary mbola misokatra eran'izao tontolo zao. Asa tagnana antsika misy, fahaizagna antsika mahampy, antsika tsy mila culture ndreo vovo reto, ambilà reo ndraiky culture ny vovondreo io fa aboaha maha zanaka Ambario be tsika. Mitodika aminareo zandrilahy rahalahy anabavy guide Ambariobe aza magneky ambanin'ny guide baka ivelan'ny Ambariobe. Reo tsy mahay tanànantsika mandilitra antsika tompony. Ary angatahako aminareo tompon'andraikitry ny Ambariobe, mpitondra fanjakagna ny Ambariobe, ambilà jeune ny Ambariobe hagnano guide fa reo mahay tanànandreo. Fa tsy olo baka kôtrôtrôry baka baka saly agny magnano mehezehem-bary be non! Zandrinay roa tsary nandeha nagnano guide tantananan'olo. Ajà vahoaka. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, amin'ny magnaraka koa.